Am-pifaliana hatrany ry havana malala no ahazoana mihaona aminao toy izao indray, hihaino ny tenin'Andriamanitra, hamaky izany isika, ary indrindra handray ny hafatra tsara e, ho entintsika ho sakafom-panahy eo amin'ny fiainantsika, ny amin'ity andro omen'ny Tompo antsika ity. Ho aminareo izay olom-boafidy araka ny fahalalana rahateo, izay an'Andriamanitra Ray amin'ny fanamasinan'ny Fanahy, ao amin'ny fanarahana sy ny famafazan-dra an'i Jesoa Kristy. Ampitomboina ho anareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana. Amen. Alarobia 25 Martsa 2026, Ibanjina antsika hanao hevitra hoe Mitarika ho amin'ny fandinihan-tena ny Tompo. Andeha ry havana hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Miderà an'i Jehovah, ry fihena rehetra, miderà azy, ry olona rehetra, fa lehibe ny famindram-pony amintsika, ary mandrakizay ny fahamarinan'i Jehovah. Haleloia! Amen. Mamindra fo amiko Jehovah ô Fa be ny heloko. Sasao madio aho Ho afa-keloka, ho mendrika ny lapana, ho mendrika, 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 ho mendrika ny lapana. Mpanota tsy mandà, kanefa ela mamela, mamela, mamela e mamela ny heloko, ny heloko, Jehovah ô. Sambatra ny olona izay voavela heloka sy voasarona ny fahotany. Izy no handova ny fiainana mandrakizay. Mamindra, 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 mamindra. Mamindra fo amiko Ianao, Jehovah ô, Jehovah ô. Mamindra, mamindra fo amiko, mamindra fo amiko, Jehovah ô. Fa be ny heloko. Sasao madio aho ho afa-keloka. Ho mendrika ny lapana, ho mendrika, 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 ho mendrika ny lapana. Andeha hivavaka isika. Ry Andriamanitra fitiavana ô, misaotra Anao izay nitahiranay, fa noho ny famindram-ponao dia tsy lany ritra izahay, mena tombon'andro izahay, koa mankalaza Anao, midera Anao, mamehy voninahitra ny anaranao masina izahay, ry Tompo tsara. Mamelà ny fahadisoana nataonay teo anatrehanao, vonoy ny helokay, afaho izahay. Mangataka fananao masina izahay hiasa mahery ety anatinay, andraisanay ny antra Anao amin'ny alalan'ny mofon'aina ho anay indray amin'ity anio ity. Anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay. Amen. Ny hofonaina ho antsika amin'ity ony ity ry havana malala dia hitanao ao amin'ny boky Salamo. Salamo faha 51, ny andininy voalohany ka hatramin'ny faharoa 12. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Mamindrà fo amiko Andriamanitra o, araka ny fahasoavanao. Araka ny be fiantranao vonoa ny fahadisoako. Sasao madio aho mba afa-keloka, ary diovy aho mba afa-pahotana. Fa tsaroako ny fahadisoako, ary eo anatrehako mandrakariva ny fahotako. Taminao dia taminao ihany nanotako, ary izay ratsy efa eo imasonao no efa nataoko. Mba ho marina ianao raha miteny, ary tsy hanan-tsiny ianao raha mitsara. Indro, tamin'ny heloka niterahana ahy, ary tamin'ny fahotana notorotoroina ahy ny reniko. Indro, fahamarinanao am-po ny sitrakao, ary fahendrenao miafina no ampahafantarinao ahy. Diovy hysopa aho ho afa-pahotana, dia hadio. Sasao aho, dia ho fotsy mangatsakatsaka. Ampandreneso fifaliana sy faharavoravoana aho, hifalian'ny taolana izay voavakivakinao. Afeno ny tavanao ny fahotako, ary vonoy ny heloko rehetra. Amorony fo madio, O Andriamanitro, ary havaozy hiorina marina ny fanahiko ato anatiko. Aza manary ahy hiala amin'ny atrehanao, ary aza manaisotra ny fanahinao masina amiko. Ampodio amiko ny fifaliana amin'ny famonjenao, ary tohano fanahy mazoto aho. Amen. Ray Masina o, manamasina ny ahy amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao ny fiadanan'i Jesoa Kristy, ilay tonga hitady sy hamonjy ny very. Mofon'aina vakiana tamintsika teo, Salamo faha 51, ny andininy voalohany hatramin'ny faha 12. Salamo malaza ny amin'ny fifonana nataon'i Davida. Davida izay nahatsiaro ny tenany, nahatsiaro ny ratsy nataony teo anatrehan'Andriamanitra, nifona. Ary izany ry havana. Ny mpanompo miroso amin'ny fanadihana tena ry havana dia izao, manaiky ny fieken-keloka. Manaiky ny fieken-keloka. Fantatr'i Davida tsara fa mpamindra fo sy be fiantrana Andriamanitra, ny andininy voalohany. Ka izany indrindra no ananany fanantenana ny hahazo famelan-keloka. Niaiky ny heloka vitany izy teo anatrehan'Andriamanitra, ary izany nibaboany nanao hoe, Fa tsaroako ny fahadisoako, ary eo anatrehako mandrakariva ny fahotako. Ny olona miaiky ny heloka vitany ry havana, dia samy miteny toa an'i Davida hoe, Taminao dia taminao ihany nanotako. Niaiky Davida fa nandratra olona, kanefa fantany fa mpitsara marina sy masina Andriamanitra. Ry havana, raha nanota ianao, mahaiza miaiky heloka eo anatrehan'Andriamanitra. Aza mba ho anisan'ny mpanamari-tena amin'ny ratsy natao, fa ny helok'ibaboana mody rariny. Ny mpanompo miroso amin'ny fandinihan-tena dia izao, mahay mangataka amin'Andriamanitra, mahay mangataka amin'Andriamanitra. Diovy hysopa aho ho afa-pahotana. Hoy ny andininy fahafito. Ny fahatsapan'i Davida ny fahotana vitany nahatonga azy hangataka famelan-keloka avy amin'Andriamanitra. Nitalaho tamin'Andriamanitra izy hoe, Hafeno tavanao ny fahotako. Ny andininy fahasivy. Nangataka izy mba hanana fo madio. Satria ny fo no loharano ipoiran'ny fanapahan-kevitra izay volavolan'ny saina. Koa mangataka amin'Andriamanitra izy mba hanana fo madio, mba tsy ho lazoin'ny ota intsony. Ry havana malala, zava-dehibe eo amin'ny fifandraisantsika amin'Andriamanitra ny fahaizana mangataka, indrindra amin'izao fotoana izao. Herezo àry, aoka tsy ho diso fangataka isika. Miandry antsika ny Tompo be fitia, fa izay mangataka no omeny. Saino izany ry havana. Ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra. Amen. Hivavaka isika. Andriamanitro, misaotra Anao noho ny mofon'aina nomenao anay izay milaza ny tokony hirosoana amin'ny fandinihan-tena, amin'ny fanekena ny fiaiken-keloka, ary indrindra koa mahay mangataka amin'Andriamanitra. Tompo, mivavaka aminao izay ho an'ny ankohonana kristiana tsirairay, hanaiky ny fitondranao, ary eo ambany fitarihanao koa ny asan'ny Fananao Masina mba hanana fanantenana ny fahazoana ny famonjena ka hiainana ny Teninao Andriamanitra hahasoa azy ary hivelomany amin'ny finoana. Tompo, sitrano ireo marary ka omeo fanantenana ho amin'ny fanasitranana. Mpanasitrana mahay indrindra mantsy Ianao ka tohano ny asa fitsaboana. Tompo, ampirezo ireo azo manjo, vonjeo ireo marefo sy kola ireo sahirana. Tahio ny fihazakazahanay amin'ity anio ity indray. Koa tanterao Tompo ô, ze mahasoa ny mpanomponao tsirairay avy no niasa ny fananao masina ary avoty ny firenenay. Ny vavakay dia atao anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy, Mpanasitrana, izay efa nampiombona anay mivavaka manao hoe, Rainay ô izay any an-danitra, ho masina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao etsy an-tany ho tahaky ny any an-danitra. Omeo ny anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay, tahaka ny namelanay izay meloka taminay. Ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy, fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raiso amin'ny finoana ry havana malala ny tsodrano atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Ilay Andriamanitra loharano fanantenana anie hanome ny fifaliana sy fiadanana tanteraka anareo noho ny finoanareo, mba hampitomboana be dia be ao aminareo ny fanantenana noho herin'ny Fanahy Masina. Amen. Dia ho an'Andriamanitra hery ny voninahitra, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.